mamirina ny fiarabana ho antsika rehetra indray ny tena koriavana zay manaraka ity afatra Andriamanitra zay ho zaraiko aminareo ity androany resaka sitrapon'Andriamanitra anankiray zay no heveriko fa tena tsara mba tena ho fantatritsika mihitsy amin'izao fahavelomana zao. Milohan'izay nefa aloha tsika vavaka aloha ngataka amin'ny tompo mba azahoantsika miaino tsara sitrapon'Andriamanitra androany. Raha io misaotranao lehibe aho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, mbola nomenao fotoana tahaka izao zay mba andrenesanay ny teninao zay hitako fa tena sarobidy amin'izao fahavelomana izao. Vavaka manokana Tompo an'ny sofina rehetra zay manaraka ny tiafatra ho tena izanay za toerana misy azy na iza mangataka indrindra aminao mba tena ny herin'ny fanamasinao zay manerana ny tany ane hiasa ao anatin'ny olona ary hanokatra ny fon'ny olona mba azahoany mandray tsara ny sitraponao zay ambara eto androany. Fenoy ny fananao masinao ary apetrao tambavako ny teninao Tompo mitenena aminay tsirairay avy ianao atolotra anao ny voninahitra, atolotra anao ny dera amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo mametrahako izay anaovako izany vavaka izany. Amen. Androany mba hiresaka kely ny sitrapon'Andriamanitra anankiray zay no heveriko iaho amin'izao fahavelomana izao tokony ho fantatry ny olona satria tena misy sitrapon'Andriamanitra zay tena tokony iainana ary tokony hiveloman'ny olona mihitsy amin'izao fahavelomana eto amin'ity zao tontolo zao. Amaky tenin'Andriamanitra aminao ato amin'ny Isaia toko fa 3:10 ny anankiray ary ny anankiray ao amin'ny Matthieu toko fa 8. Zao le vaky ny teny ao amin'ny Isaia toko fa 3:10 izy ity faminaniana lehibe izy ity nampitoren'Andriamanitra ny Isaia mpaminany mikasika ny fahatongavan'i Jesosy teto ambonin'ny tany. Raha mana baiboly ianao any tokantrano any mangataka anao asokafy dia jereo tsara ny Isaia toko fa 3:10 lavalava izy fa manomboka amin'ny 4 ka hatramin'ny 9 ihany no ovakiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahorintsika kanjo isika kosa nanao azy ho nikapohana sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana nefa izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika ary nitorotoronina noho ny helotsika. Ny fampijaliana nazahoantsika fihavanana no namelezana azy ary nidiakapoka taminy no nanasitranana atsika. Isika rehetra dia samy efa nani tahaka ny ondry, samy efa nivily ho any amin'ny lalantsika avy isika rehetra ary nataon'i Jehovah niatra taminy avokoa ny helotsika rehetra. Ato amin'ny Matthieu toko fa 8 ery amin'ny 9:9 misy an'ilay teny hoe ary no nariva ny andro dia nentin'ny olona tany aminy demoniaka maro ary ny teniny ihany no namoahany fanaratsy ary izay narary rehetra dia nositraniny avokoa mba hatateraka zay nampilazainy Isaia mpaminany hoe izy naka ny rofotsika sy nitondra ny aretintsika. Ity sitrapon'Andriamanitra ity ry havana araka namparako taminareo hoe amin'izao fahavelomana zao mino fa tena ilainao ty ary be dia be ny olona na dia ataoko hoe mivavaka azy tsy dia tena mahita loatra ny tena eo amin'ny fiainany manokana ny fahamarinany ty tenin'Andriamanitra ty. Io Isaia toko fa 3:10 ry havana dia mahavariana mihitsy ary ao tsara nge 700 taona talohany nahatongavan'i Jesosy Kristy Tompo no napetraka Andriamanitra tao amin'ny Isaia mpaminany io ary nazavaina mihitsy nazavaina io toko ray manontolo ny fahatongavany ny zanak'Andriamanitra tonga teto ambonin'ny tany iny. Be dia be ny olona tamin'ny andron'i Jesosy tsy tena nafantatra loatra
nefa dia eo ambany masony io tenin'Andriamanitra io ary marobe ny olona tsy tena hita ny voninahitr'Andriamanitra. Ianao ry havana izay manaraka ny tiavatr'Andriamanitra ty androany mba tena tehiresaka aminao kely ity atao hoe sitrapon'Andriamanitra izay noentiny Jesosy ho antsika teo ambony hazo fijaliana. Jereo tsara nge ry havana ny fahamarinan'le teny 700 taon'Andriamanitra nefa nametraka io teny io teo mbavany Isaia mpaminany dia tonga tety ambonin'ny tany le zanak'Andriamanitra. Raha manaraka tsara ianao ary mamaky tsara ny tenin'Andriamanitra dia io mihitsy ny kapohana tsy tonga ho azy nge le kapoka nataon'ny Pilato be deaibe ny olona na ry Pilato na ny mpampianatra soratra masina mpisorona tamin'izany fotoana zany tsy nafantatra mihitsy hoe naninona io ve le voasoratra ao amin'ny Isaia mpaminany io izy le nentina ny kapohana milohany amatsiana azy tembony azy fijaliana. Be deaibe ny olona tsy tena mahafantatra tsara ny tena vokatra zany kanefa ary ho tsara nge ny soratra masina ny fahasoavan'Andriamanitra tena mahavariana tsy fata rehefa mba nigokan'izany ianao amin'ity atao hoe Andriamanitra miditra manasitrana ny olona raha mino zany tenin'Andriamanitra zany ny olona. Atoroko anao ry havana tena mahazavatra lehibe aloha izany atao hoe fandrenesana tenin'Andriamanitra. Ato anatin'ity tenin'Andriamanitra ity indrindra fa amin'ny filazany tsara efatra dia tena nampianatra mihitsy Jesosy mikasika ny hoe ahoana moa ny andraisan'ny olona zany fahasoavan'Andriamanitra zany dia nitory-teny izy ary tsara nge namoaka teny be deaibe izy taony nino taony tsy nino fa ho an'izay nino kosa aloha dia zao tena nahita ny voninahitr'Andriamanitra izay rehetra nindra ato anatin'ny soratra masina io ravana tena hitanao fa izay nandray tsara zany hoe raha finosiko amin'le tenin' Jesosy hoe raha hino ianao resaka finoana io tazao nrefa misy tantara kely anankiray zay eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 4:7 ao andininy fasivoka hatramin'ny fafolo misy an'ity tantaran'le lehilahy maharary hatrany kibon-dreniny tsy marary fa malemy hatrany kibon-dreniny. Rehefa malemy hatrany kibon-dreniny ny olona io dia izao ny voalazan'ny soratra masina amin'ny Paoly tonga tany amin'ny toerana tany amin'ny misy an'io lehilahy io variana izy ary tena tafalatsaka tao anatiny mihitsy zany hoe miaino amin'ny Paoly ny toriteny izy miaino amin'ny Paoly ny toriteny izy. Androany mba tena mba irisika kely aminao ry havana ny masarobidy miaino tenin'Andriamanitra miaino toriteny mikasika nyity tenin'Andriamanitra ity satria ny finoana tena andraisana ny sitrapon'Andriamanitra io ry havana dia tena miankina amin'ny andrenesanao ny tenin'Andriamanitra. Misy teny any amin'ny Romanina toko 10 any andininy 7:12 le hoe ny finoana ozy dia avy amin'ny toriteny zay le ambaro ary ny toriteny avy amin'ny tenin'ny Kristy. Sarobidy ny ravana miaino toriteny tak'izao tsy fantatra ianao asa mba manahoana ny fiainam-panahinao fa androany miresaka fanasitranana aminao satria izay ny voalazan'ny soratra masina. Ireo olona marobe voasoratra ato anatin'ity tenin'Andriamanitra ity ravana nandray fanasitranana ny akamarony dia jereo tsara dia saika nahita ny herin'Andriamanitra doly. Ary ato range misy mahavariana misy tantarana ramatoa zay atoko hoe gentilisa le ramatoa raha mamaky ny Lioka toko 9:20 anao gentilisa dia mahavariana mihitsy. Misy tenin' Jesosy zay moa hoe na dia kely taka ny voatsinapy aza nge ozany fa ny finoana reo dia mahavita zavatra goavany fa tena mahavariana mihitsy tokoa ry havana nanana zanaka marary olona io fa tena nino izy ty Jesosy ity fa zavatra lehibe mihitsy zany fanambarana nataon'ny tompo. Ireo fanasitranana isan-karazany hitanao ato anatin'ny soratra masina ry havana dia zao vokatry le finoana ny ainy toriteny dia tafalatsaka tao anatin'ireo marary na boka jereo tsara
na marary anaty nahita ny fanasitran'Andriamanitra daholo. Ianao manaraka ny tiafatr'Andriamanitra ty androany, tiako ianao mba tena ino zany tenin'Andriamanitra zany, tsy tonga ho azy ry havana zay nikapoka zay natao tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana, melohany anomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy tonga ho azy reny, ny aretina rehetra. Namaky taminao le voalaza ny soratra masina eo Matteo toko 9, mitondra ny rofontsika rehetra. Jereo tsara iry havana. Zany rehefa mety aretina dia nentin' Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Ny aretina rehetra. Inona ny aretinao? Raha manaraka ny tiafatr'Andriamanitra ty ianao, tsika zanak'olombelona ry havana, mino fa mahafantatra zavatra be dehibe loatra ny karazana aretina zay mitobaka eo amin'ny fiainantsika. Fa androany ianao asehon'Andriamanitra anao zao sitrapony zao. Tena tiany angentsika raha lasy-anabavy. Tena tiany ianao tena iaina amin'izany atao hoe tena fahasoavan'Andriamanitra. Misy tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona toko 10 efa mahitanao ihany angamba iny raha mamaky ny filazantsara ny Jaona ianao le hoe ny atongavako nge hozy Jesosy dia anome fiainany, ary fiainana be dehibe. Maro be ry havana ny olona tena hitako misy tao anatin'izao fitoriana ny filazantsara zao, tena nahita mihitsy karazana olona maro tena marefo loatra eo amin'izany atao hoe fandraisana ny sitrapon'Andriamanitra. Androany ianao alefan'Andriamanitra ohatran'izao zao teniny zao, finoana nge ozy avy amin'ny toroteny, mbola veriko tsara ihany, tsy tonga ho azy ry havana io. Tena toroko anao matoa ianao ampandrenesin'Andriamanitra toroteny tahaka zao, tian'Andriamanitra ianao handray fahasoavana maimaim-pona tahaka an'ireo hitaka voasoratra tao anatin'ity soratra masina ty. Nahatongavan'i Jesosy 3 taona sy tapany raha manaraka tsara ianao ato anatiny, vahoaka maro be no natsapy no nahita nandray tamin'ny fiainany. Zany hoe Andriamanitra manasitrana ny aretina rehetra, ny aretina rehetra. Arao tsara zao afatr'Andriamanitra zao. Matoty napetraky ny tompo androany amintsika ry havana mba any tokantrano any ianao, mety any amin'ny hôpitaly ianao naiza mandray ny tiafatr'Andriamanitra ty. Jereo tsara zany fahasoavana zany zava-dehibe nameny Jesosy antsika teo ambony hazo fijaliana ry havana. Anjaranao sisa no andray na tsy andray ianao, fa alefan'Andriamanitra tahaka zao zany afatr'Andriamanitra zany. Voatsela nanana namana tena mba fantaro tsara izy, sakana ny ray aman-dreniny iaino n'izany tenin'Andriamanitra zany. Vaovao farany henoko zao dia lasa ny tompo izy. Fandroany ianao raha lasy-anabavy, tsika moa iarahantsika malala fa ny vaninandro iaina antsika, indrindra fa amin'izao vaninandro iainantsika zao tena mitobaka ny aretina. Inona moa tsy ampiasain'ny olona amin'ny fiainana hoentina edina amin'ny aretina? Misy lany vola makarena entina miady amin'izany aretina zany. Fa androany ianao ry havana, jerevy tsara nge ny fitiavan'Andriamanitra anao hoe asen'Andriamanitra ianao mino zany tenin'Andriamanitra zany. Fa efa nientin'i Jesosy 2 taona lasa, ny aretina rehetra, na aretin'inona na aretin'inona nentin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Ny fahotana rehetra koa dia nentin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Zany fahotana rehetra zany, io karazana korotana rehetrarehetra io nge hitanao hita amin'izao tontolo izao ry havana, vokatry ny fahotana tediavan'ny olona vahaolana amin'izao tsika miresaka zao, fa tsy mahita ny olona. Androany ianao asian'Andriamanitra mino zao tenin'Andriamanitra zao. Hoy ny voalaza ny soratra masina hoe rahino ianao, zany hoe rahino zany fanambarany Jesosy Kristy zany ianao. Rahino ianao fa nientin'i Jesosy ny aretina rehetra. Androany ianao andray zany herin'Andriamanitra zany.
mety ho tratran'ireny fanaratsy reny koa ngamba ianao am'izao tsika miresaka zao ny ry havana tena hitako hoe anankiray tena lefa ny devoly mihitsy a manakorotana ny sain'ny olona zao misy karazana fomba be dehibe sy fanaondrazana isan-karazany anganoangano a miditra ao anatin'ny sain'ny olona manakana ny fahamarina ny tenin'Andriamanitra be dehibe zany na hita amin'ny firenentsika na any amin'ny toeran-kafa. Ny apôstôly Paoly moa raha tonga teo ambony tany ka nitory-teny izy dia nanambara mihitsy hoe ny anay ozy ny fedian'ny tafika tsy mba nofa mandraha fa avy amin'Andriamanitra mandrava fiarovana mafy. Inona le hoe ampiasain'ny apôstôly Paoly ity tenin'Andriamanitra ity ry havana, ity tenin'Andriamanitra ity nge velona ary mahery maranitra ozy noho ny sabatra roa lela zany ny tenin'Andriamanitra manindrona hatrany fampisarany aina sy ny tonona sy ny tsoka any anatin'ny saina any ao anatin'ny saitsika eo be dehibe ny zavatra misy fampianaran-diso be dehibe ao anatin'ny saitsika eo. Ny akamaroan'ny olona moa tsy de mivaky loha loatra ary tsy de mino an'ity fatao hoe tenin'Andriamanitra ty fa androany ianao a tian'Andriamanitra nge ianao ry havana mandrakizainao mihitsy nge ny lalovinao raha tsy mino an'ity tenin'Andriamanitra ty ianao e mandrakizay androany ianao averin'Andriamanitra eo anaty anao zao fanambarana izao amin'ny Isaia 7:15 ty hoe mitondra ny aretintsika rehetra izy. Inona ny aretinao? Mety lazain'ny dokotera ianao fa tratran'ny kansera, lazain'ny dokotera ianao fa any amin'ny vavoninao sy miatinao any amin'ny ranao any misy karazana aretina isan-karazany efa lany vola makarena ianao androany ry havana enoy ny fitiavan'Andriamanitra anao alefa nitak'izao ny teniny raha hino ianao zany tenin'Andriamanitra zany raha hino ianao fa Jesosy Kristy nefa mitondra ny aretinao rehetra teo ambony hazo fijaliana androany omen'Andriamanitra fanasitranana ianao, omen'Andriamanitra fanasitranana ianao tahaka n'le raha vehivavy voalaza ny soratra masina 12 taona mitsidra eritreretra zany hoe mitsidra nandany ny fananany rehetra ozy ny tenin'Andriamanitra inetina andedavana fanasitranana fa tsy sitrana izy fa ny finoana en Jesosy ary mikasika ny akanjon'i Jesosy fotsiny dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa tsy zao tapina ny aretina sitrana tanteraka ramatoa ato anatin'ity soratra masina ity zany ary tian'Andriamanitra mba hiaina amin'izany ianao ao anatin'izao Covid zay atahoran'ny olona zao enoy tsara ry havana ty tenin'Andriamanitra ty hoe mitondra ny aretintsika rehetra izy ary mivesatra ny fahotantsika. Mino ary havana fa tsy tonga ho azy eo potsofinao ty tenin'Andriamanitra ty androany, mino fa tsy tonga ho azy teo anatrehanao zao afatr'Andriamanitra zao androany aorianany ty afatr'Andriamanitra ty koa moa dia tena mba hivavaka manokana ho anao anampy anao satria zaiko moa ny tenin'Andriamanitra tonga tato anatiko na tonga hoe hitory an'ity Jesosy mitondra ny aretin'ity le voalazan'i Jesosy eo amin'ny ao Matteo 10 hoe mandianaka tory ny filazany tsara ho an'ny olombelona rehetra sitranony mararo izy dioviny boka avoiny demoni androany ianao ry havana zany afatr'Andriamanitra zany ny tonga eo aminao ankehitriny matoky fa manaraka tsara ianao raha ohatra ka tena mamino zany afatr'Andriamanitra zany androany ho ia taminao hivavaka ho anao manokana ty afatra ty tena nataoko mba manokana mihitsy satria nahita tena be dehibe ny olona ry havana tena mijaly ao anatin'ny aretina be dehibe ny olona tena lany erena mihitsy ao anatin'izany atao hoe aretina zany fa ty fotoan'androany ity ty fotoan'androany ity mangataka anao averiko tsara le tenin'Andriamanitra hoe raha hino ianao raha hino an'izany Jesosy Kristy mitondra ny aretina rehetra zany ianao dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao androany atsapa fa tsy miova ny tompo
omaly anio ary mandrakizay. Hoy aho teo hoe anisan'ny baiko n'Andriamanitra moa ho an'ny mpitoro ny filazantsara ny tena mba hivavaka ho an'ny marary. Dia mba tena natokako misy ty fotoana ty mba hivavaka ho anao noho izay baiko ny tompo izay. Tsotra ny ampianariko anao andrany raha ahita ny tena herin'Andriamanitra ianao. Hoy mako ny soratra masina marika toko 5:10 ao, rehefa sainy mitoro ny filazantsara ny mpanompiny dia misy baiko nataon'i Jesosy ao. Tsy mpinoana raha ny tena marina. Zao le voalazany eo hoe ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrany zany. Zao afatr'Andriamanitra zao mety fanalavitra amina kilometra marobe ny misy atsika, fa ny tomako finoana ao anatinao dia zao minoa an'izay tenin'Andriamanitra zay ianao. Na marary 12 taona tahaka n'ilay vehivavy nitsidra ianao androany, raha mino an'izany tenin'Andriamanitra zany ianao hoe ametra tanana ny marary izy dia ho sitrany ireny, ianao ihany. Ianao raha mino an'izany tenin'Andriamanitra zany ianao, mino an'izany Jesosy Kristy nitora ny aretina rehetra zany ianao teo ambony hazo fijaliana, apetrao amin'ny faritra marary ianao ny tananao, apetrao amin'ny lohanao na mitoerana izay tsapanao fa misy aretina eo aminao. Hivavaka ho anao miaraka hivavaka tsika eto, miaraka hivavaka tsika eto ary matoky afanifana masina manerana n'izao tontolo izao. Ny fanahy masina ry havana tsara ho tsara, naizanaizana any 400 kilometatra, naizanaiza toerana misy anao manatrika anao any ny fanahy masina. Fa mila mihetsika ny finoana ao anatinao hoe raha hino ianao zany tenin'Andriamanitra zany dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Esory ao anatin'ny sainao ny hevitra manohitra zany tenin'Andriamanitra zany. Mangatany rany Jesosy hikosika ny hevi-diso rehetrarehetra ao anatinao amin'izao fotoana hitoriko ny tenin'Andriamanitra zao. Mangatao ny rany Jesosy narotsany teo ambony hazo fijaliana. Zao manko ny voalaza ny tenin'Andriamanitra amin'ny epistily Jaona hoe ary ny rany Jesosy manadio hatrany amin'ny fieritreretana lalina ao anatsika ao ry havana. Ny hevi-dratsy rehetrarehetra, ny fisalasalana, ny tsy finoana, ireo karazana saina isan-karazana izay manohitra n'ity tenin'Andriamanitra ity, angatao ny rany Jesosy. Raiso ny mpinono zany hoe Jesosy eo, sasao ny ranao ny saiko sy ny foko ary ny fanahiko. Ataovy amin'ny mpinoana izany tenin'Andriamanitra zany, ary apetrao amin'ny faritra marary ianao ny tananao fa hivavaka ho anao. Na efa milazain'ny olona azy ianao fa hoe efa lany nandeha tamin'ny karazana olona manam-pahaizana isan-karazany fa tsy sitrana, zao androany Andriamanitra no miteny aminao, Jesosy Kristy ilay tsy miova nandefa ny teniny tahak'izao izy mba tsapan'ny olona ny herin'Andriamanitra. Hoy aho taminao hoe raha manaraka tsara ianao dia zao apetrao amin'ny faritra marary ianao ny tananao fa hivavaka ho anao aho mba handraisanao izany fanasitran'Andriamanitra zany. Fanahy masina misaotranao lehibe aho, misaotra indrindra, misaotrany amin'ity fotoana androany izay nomenao anay nandrenesanay tompo zany teninao izany lay teninao mitondra fiainana, lay teninao mitondra hery, mitondra fanavao zany ao anatinay nambarako taminao tamin'ireto olona ireto izay napetraka ao tato anatiko zany teninao zany androany. Fanahy masinao mangataka ny indranao aho vangio naizanaiza toerana misy an'le olona, naizanaiza Andriamanitra ianao mangataka anao aho zay rehetra mandray ampinoana izany teninao zany ty fotoana androany ity, gataka anao aho mba hatsapany herin'Andriamanitra. Na efa nilazainy dokotera izy fa efa eo andalana hiala ny ainy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta, amin'ny anara maherin'i Jesosy za mandidy ny aretina rehetra
na cancer, na inona anarana, na fivitosana na mitsidra, na aretin'ny saina, amin'ny anara maherin'i Jesosy, amin'ny anara maherin'i Jesosy, sitrana ny marary, sitrana ny malemy, madio ny boka, satria Andriamanitra lehibe, Andriamanitra tsy miova ianao. Misaotra indrindra Tompo, misaotra ny amin'ny teninao izay nampitondrainao androany, andraisan'ny olona ny fahamarina ny teninao, izay efa nambara teto fa efa nientinao teo ambony hazo fijaliana, teo mivatanao ny tenanao, ny aretina rehetra na inona anarany na inona anarany. Misaotranao indrindra aho satria fantatro fa mahagaga ianao ary tsy miova ny herinao. Omaly sy anio ary mandrakizay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo anaovako izany vavaka izany a. Misaotra ny amin'ny fanasitranana satria mino aho fa misy olona maro nandray fanasitranana androany any amin'ny toerana rehetra zay misy azy any. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo anaovako izany vavaka izany a. Amen. Zao a mitoromarika omeko anao izay nanaraka ny tiafatr'Andriamanitra te dia zao: mizara mandre tenin'Andriamanitra isan'andro, averiko tsara, finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny avy amin'ny tenin'ny Kristy. Zay manko ry havana tsy ampy amin'ny olona maro be dia be ny olona miditra am-piangonana, fa tena tsy ampy amin'ny olona mihitsy zany hoe miainy toroteny zany. Io fahamarinana ny tenin'Andriamanitra hoe avy amin'ny alalan'ny toroteny no andraisan'ny olona finoana. Ianao zay nandray fanasitranana androany, tiako ianao tena mba ho hizatra mandre tenin'Andriamanitra. Faharoa, tiako anao tena hizatra mihitsy mba anana tenin'Andriamanitra maro ao anatinao ao. Misy tenin'ny Paoly zay tamin'ny Timoty hoe tandremo ny famakian-teny. Manana ry havana na dia ataoko hoe fefakadiny isan'andro. Atao ny filazantsara efatra ato manko no ahitanao ny tenin'i Jesosy be dia be. Zaro ny sainao hipetrahany tenin'Andriamanitra eo. Paoly rehefa namangy fiangonana izy dia ny teny nampahery mihitsy hoe ny kristianina tamin'ny Beria izy dia tsara noho ny tany Tesalonika. Hitanao zany raha mamaky ny asan'ny apôstôly toko fahavita ambin'ny folo anao. Ny atao hoe tsara dia zao: voasoratra eo ilay hoe nandinika ny tenin'Andriamanitra izy isan'andro, na marina zany na tsy. Ianao izay nandray fanasitranana androany, manasa anao misy toroteny marobe efa nalefa ny tompo any anatin'ny YouTube any, mangataka anao atovy isan'andro miaino an'ireny ianao, inoy ny tenin'Andriamanitra mba tonga ny finoana hitombo ao anatinao. Dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao, ahita zava-mahagaga isan'andro ianao ao anatinao ao. Tezao amin'izany. Ary ny fahazarana fahatelo dia vavaka. Ny atao hoe vavaka ry havana dia zao serasera, miresaka amin'ilay fanamasina ao anaty. Ianao rehefa nino an' Jesosy Kristy Tompo velona ao anaty, io ilay fanamasina ilainao miresaka amin'io isan'andro. Tenin'i Jesosy zany tsy mety raha tsy mivavaka, zany hoe tsy mety raha tsy miserasera amin'ny fanamasina io ao anaty. Amafisin'ny Paoly koa zany ny Efesianina toko 5:7 hoe mivava ao amin'ny fanamasina isan'andro. Manana fahazarany. Eto am-piandrasana ny tompo ngeitsika zao raha lasa anabavy ho avy tapoka eny amin'ny raon'lanitra izy. Eto am-piandrasana ny tompontsika manana fahazarana ianao miresaka isan'andro. Ohatran'izany ry havana nitombon'ny olona finoana ao anaty. Androany zara taminao zany hoe Jesosy mitondra ny aretina rehetra.
tsy miova ny heriny omaly anio ary mandrak'izay ary mbola meny ny tombo fotoantsika amin'ny manaraka iresaka zavatra hafandray aminao ndray aho mba azahoana migoka foana izany fahamarina ny tenin'Andriamanitra hoe sitrapon'Andriamanitra ny tena andraisantsika ary iainantsika izany fiainana be dia be mandra-pialantsika eto amin'ity tany fandalovana ity. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho antsika rehetra kosa ry havana fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.